Pasteur Tojo Ranavaromanana, tompon'andraikitra manokana ny fandaharana Fiainam-baovao, izay efa fanaraka ao hatramin'izay eto amin'ny MCTV dia faly miarahaba manokana ny Malagasy tsy vaky volo, faly miarahaba ny Kristianina isan-tokantrano sy isam-batan'olona, arahabaina tratry ny taona vaovao 2026. Tononinay manokana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a, fa ho taonan'ny fanandratan'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao ity taona ity. Hoy indrindra manko ny Salamo 91 andininy faha-14, Hanandratra azy any amin'ny avo aho satria mahalala ny anarako izy. Ity taona ity dia taona hitomboana amin'ny fahalalana an'Andriamanitra, kanefa taona hanandratan'Andriamanitra anao na ara-panahy. Hanandratan'Andriamanitra anao amin'ny lafiny ara-piainana, hisintoman'Andriamanitra miakatra ao anao, na amin'ny fianarana izany, na amin'ny varotra, amin'izay rehetra ataonao mihitsy e! Hoy indrindra ihany koa ny Salamo 30 manao hoe, Hanandratra anao aho Jehovah ô, fa efa nanintona ahy niakatra ho any amin'ny avo ianao. Miandrandra izany amin'ity taona ity, fampiakarana ara-panahy, fampiakarana ara-piainana. Marina fa ny fiainana moa miakatra foana ny vidin-javatra, ny zavatra maro isan-karazany, fa ny fiainanao, ny ara-panahinao dia ho ampiakaran'Andriamanitra mihoatra noho ny zavatra rehetra rehetra, fa hoy ny Baiboly, tsindriko ihany, Hanandratra azy any amin'ny avo aho satria Mahalala ny anarako izy. Tsofinay rano. Hamakivaky taona eo ambany fiarovan'Andriamanitra anie ianao. Hamakivaky taona eo ambany fitantanan'ny sandrin'Andriamanitra mahery anie ianao. Ary ny fiainanao dia hiakatra hatrany amin'ny fahatsarana. Ny ara-panahinao dia hihanakaiky an'Andriamanitra mihoatra noho ny teo aloha izany. Mankasitraka ihany koa ny tenanay ny amin'ny MCTV izay niara-niasa ary mino izay fa mbola ho tsara ny fiaraha-miasa ho amin'ny fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra ho amin'ity taona ity izany. Raha hitady ianao dia hahita ny soa e! Raha handidy hahita ny tonony a! Raha hisava hahita ny fotony a! Raha hamafy anie ianao a! Tsofinay rano a! Hahita fahavokarana sy fijinjana a! Raha hiompy ianao a! Hahita fahavanonana. Ny ray aman-dreny rehetra tsofinay rano a! Tafita taranaka amin'ny anaran'i Jesosy ary ny lasanao tsy resin'ny ho avinao.